Vita iny zany ny momba an'i la France tamin'ny coupe du monde an, ka hanome ny hevitro aho zany satria mety gaga ihany ny sasany hoe manino Koto zany mandindihy be mihitsy satria resy la France de tsara fantatrareo koa fa za tsy tsy miraharaha football, tsy tia football fa rehefa mondial ohatran'io fotsiny aho zany mba mijerijery indraindray de ny zavatra jereko matetika dia manohana ny ekipa izay mi-contre am la France. Izay ekipa mi-contre la France zany tohanako foana, tiako la France ho resy. Zay zany an, zay zavatra zay zany an mila hazavaina aminareo hoe inona mahatonga an'izay. Ny mahatonga an'izay an dia le gasy an, mpinono la France mihitsy an no tena tiako an nargena amin'ireny zavatra ireny. Satria ny zavatra ataon'i la France amin'i Madagasikara, Humiliation ataon'i la France à Madagascar, fanambaniana, fanararaotana, fanakorontanana, tsindry a, dia mbola be dia be ny gasy a, tia be an'i la France. Raha tsy hanazava ny tany amin'ny 47 a, tsy hanazava tany amin'ny inona moa zany fanandevozana, ny fanjanahantany a, Dia mbola hatramin'izao mbola misy ny politika France Afrique fa raha mijery an'izao soratra izao fotsiny aho androany an dia tena écoeuré, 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 dégoûté aho zany mahita ny soratra izao e, hoe hoe araka ny filazan'ny ambassadeur ny France à Madagascar dia ny consul moa zany e, ny tanjon'i la France sy ny vondrona eropeana hono dia hahita an'i Madagascar handroso sy milamina. Zany ve tsy tena opa? Opa atao à Madagascar zany. Ny tanjon'i la France hono dia ahita Madagascar handroso. Nefa efa firy siècle la France no teo mitsetra an'i Madagascar avy nanandevo. Tsy fantatry ny gasy angamba fa reo inona moa zany caf ao la Réunion reo a, nareo cafrine reo la Réunion reo a, dia Dadabeny sy ny renibeny a, nandevoziny la France dia naondrany ohatran'ny omby a, nakany la Réunion a, miasa amin'ny inona moa zany champ de canne à sucre. Zany fanandevozana zany tsy fantatry ny ny gasy hoe ahoana zany fanandevozana zany. Nahatonga ny gasy nitsoaka, misy ao la Réunion ao misy ny antsoina hoe cirque de Mahafaty, cirque de Mahafaty a, dia tena nitsoaka tany a, ny andevo gasy a fa mafy loatra ny geja mahazo an zareo a amin'ny fambolena fary a amin'ny 52 degré à l'ombre a miaraka amin'ny karavasy sy kitsakitsahana dakadakana vonoina zay nanaova la France Madagascar de nitsoaka tany amin'ny mahafaty de tao Maurice koa raha nisy nisy tsy haiko ny anaran'ilay tendrombohitra iny a de aleon'ny gasy a Namono tena nitsambikina amin'ilay tendrombohitra, namono tena daholo ny gasy a, inona moa zany andevo nanaovan'i la France anazy. Vita iny fanandevozana iny satria tsy afaka niala pas la France fa tsy maintsy nifoanana satria iraisam-pirenena ilay izy a, dia niditra ny colonisation. Coloniser-n'i la France Madagasikara araraotiny ny harena rehetrretra. Dia efa amin'izao fotoana izao Izy milaza fa hoe ny tanjony dia hampandroso ny inona moa zany hahita Madagascar mandroso de i Ravalomanana efa mba netinety ny tsena de la France no manongana ny i Ravalomanana ampidirana olona vendrapra ohatran'i Andry Rajoelina inona moa ny antony hifidianan'i la France ny Andry Rajoelina hitondra fantany zao fa olona tsy manana BEPC Fa fantany zao fa le bandy iny a bandy tsisy fotony, bandy tsisy ilavana azy a no safidianany satria azony ambakaina, azony atao zay zay tiany anaovana azy. De hitanareo iny a, iny Andry Rajoelina iny fa de fier be, eh frantsay fier be izy a, tena izy zareo mianakavy de tena tsy tsy miteny gasy ao an-trano fa miteny frantsay, fier be izy a, de le bandy le con, le bandy bado be, le bandy dondrom-po be ohatran'i Andry Rajoelina iny a, sady criminel no tsy manana inona moa zany état d'âme mihitsy an, psychopathe an, iny no ataon'i la France président Madagascar de androany izy miteny hoe ahita Madagascar handroso, potehin'i la France ny teo tamin'ny andro Ravalomanana, potehiny teo de mametraka bandy vendrapolo ohatran'i Andry Rajoelina izy de ahita Madagascar handroso amin'inona moa? Fa zao fanaovana tsinontsinona opa zao zavatra zao ka la France tsy de rarahiko loatra fa le gasy a de reto. Faly ery, faly ery fa inona moa zany invité la France, misy zavatra tenenin'i Siteny mihitsy ao hoe voninahitra lehibe ho an'zareo hono invité la France, nefa ianao avy nandevozina. De le gasy le tsy manakambo zany no tena olana amiko, fa raha ohatra ka ohatran'ny vietnamiana, vietnamiana zanatany frantsay a, 100 taona. Mbola betsaka noho Madagascar, lava noho Madagascar fa ny ny vietnamiana raha vao niala la France de inona zavatra ataony voalohany a, ny fianarana de nataony amin'ny teny vietnamiana, nesoriny ny teny frantsay, tsy mila teny frantsay zany, ny gasy mieritreritra hoe tsy tsy handroso, tsy tafavoaka, tsy manam-pahaizana, tsy tafavoaka mihitsy aho raha tsy mahay ny teny frantsay, vietnamiana dakany ny teny frantsay. Nesoriny daholo zany hoe au monument inona moa zany Joffre, Gallieni, Jules Ferry zany fa ny an'i gasy de mbola misy place Joffre de misy mbola misy inona moa zany lycée Gallieni, Gallieni zany nanandevo indrindra zany no nampiasa le ny code inona zany misy hiérarchie am race hoe race ambany ny mainty ny gasy zany race ambany izy ni crée an'zany. Code noir tao amin'ny cathédrale tao Ankihy Saint Michel tao. De zavatra ataon'i la France tsy tsy mampaninona anazy satria rehefa bado de ataony izay tiany anaovana azy e. An! Fa le gasy faly allez les bleus, allez les bleus an! De bien fait pour vos gueules. Zay no ny antony nanaovako an'ireny mandindy ireny fa tena faly be aho hoe resy an ny frantsay an! De nangina le le gasy tena lasa adala am frantsay. Zay fotsiny le izy. Fa ny baolina de mazava tsara tsisy zavatra entina entina hevitra amin'ny baolina iny fa tena mahay le i l'Espagne. Tena dominer n'Espagne hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany la France tsy afaka nihetsika mihitsy fa zany tena hoe mipetrapetraka mihitsy zany phase de jeu zany an, tsisy zavatra kianinao amin'ireny fa tena misosa. Tsy tafavoaka mihitsy la France tamin'ireny fa tena mahay ny Espagne. Dia tsisy ady varotra mikasika an'iny. Fa ny antony mampandeha anah raha resy la France dia noho ianareo. Nareo gasy tsy tonga saina mihitsy. Aiza ve dia nisy ny fanambaniana nataon'i Macron tao tonga tao Madagascar. Nanontaniana hoe ahoana ny île Eparses. Dia hoy izy hoe sakafo hohaninareo hoy izy aloha jerena. Jerena. Donc le izy zany no mijery sakafo hohanintsika. Ohatran'ny hoe any lery zany izay tiany anaovana an'io zany Madagascar. De eritreretinareo ve zany fa de ametraka olona dondrom-poratra i Andry Rajoelina i la France a. De rehefa aongany i Andry Rajoelina de alainy amin'ny avion militaire à Madagascar. Tsy rarahiny mihitsy ny souveraineté gasy. Tsy sahiny hamaly la France izay maha firenena an'i Madagascar fa de miditra eo izy. Ary raha ohatra nisy nanakana ny fakaran'i Andry Rajoelina dia nitifitra ireo miaramila frantsay ireo. Niditra amin'ny territoire étranger, firenena manana inona moa izany fiandrianana, dia hidiran'i la France fotsiny dia alaina dia apetraka any Dubaï. Apetraka any Dubaï io i Andry Rajoelina io, dia avy eo mbola la France ihany no mi-piloter hoe ahoana ny fomba anaovana ny fifidianana. Mbola la France ihany no no mi-piloter hoe ahoana no tokony hamerenan'i Andry Rajoelina eo. Ka ato izy miteny hoe hoe hijery an'i Madagascar mandroso an. Tena opa zany amiko io. Opa. De aiza nisy firenena aiza eran'izao tontolo izao azon'i la France anaovana an'izany? Hoe napetraka teo le président Dondropory de de rehefa noroahiny iny de nalainy le président Dondropory de apetrany ary ary amin'ny malalaka ary aloha. Ao aloha lah za aloha mipetraka fa zay mbola hitady fika ahoana ny hamerana an'lah eo, ahoana ny fomba ny azahoana intérêt eo. De tena hoe lalaoviny la France tsisy inona zany, fierté mihitsy le gasy a. Tsisy ambom-po mitsy a! Tsisy saina mitsy le gasy a! Fa de ze tian'i la France atao. Firenena afrikana rehetretra efa tena ny farany teo de efa niala daholo. Zao zao a, iza moa Ibrahim Traoré a, de tena nanao sonia la France mitsy hoe mialà nareo, zay tsy mila la France tsony, mialà nareo. Ein, maninona i Ibrahim Traoré mahavita an'izany? Maninona tsika? Misolelaka! Misolelaka! Solelaka. Mampalahelo le izy a, tena mampalahelo le izy hoe hoe gasy tsisy fierté a, gasy dondropory. Tena mampalahelo. Ka zay ny fandehan'le izy, ny ny firenena sasany farany mbola tra- nanaovan'i la France néocolonialisme de ohatran'i Mali, nandaka an'i la France, Tchad nandaka an'i la France, Niger nandaka an'i la France, Burkina Faso nandaka an'i la France, Gabon nandaka an'i la France, Sénégal. Ino moa zany ny ireo firenena rehetra ireo nandaka la France daholo, tsisy afa-tsy Madagascar no minono an'i la France. Ah. Zay le izy. De mbola fa gasy ihany no fier be fa maresy, allez les bleus, allez les bleus, ka de bien fait pour vos gueules. De zay no nanaovako an'iny. Sûr daholo.